Faly miarahaba anao any an-tokantrano manaraka ny météo-ntsika. Raha ny sary azo tamin'ny zanabolana ary raha ny vaovao mahakasika ilay rivodoza Chalane dia nivoaka an-dranomasina tamin'ity androany ity vao maraina be izy izany. Any amin'ny 160 kilometatra avaratra andrefan'i Morondava any izany misy ny foibeny tamin'ity androany ity teo amin'ny 2 ora tolakandro teo izay manalavitra ny morontsiraka hatrany izany izy ary vinavinaina aloha hitombo hery manatona ny morontsiraka ny Mozambika aty any amin'ny faramparan'ny herinandro any. Fa ny orana kosa dia mbola hitohy hatrany aloha amin'ny ilany andrefan'ny nosy iny ary mbola betsabetsaka izay ka noho izay dia misy ny fampitandremana noho ny habetsahana rotsak'orona izany ho aty amin'ny distrikan'i Maintirano sy Besalampy ary ny any Antsalova. Mahazo an'izay ihany koa ny any Belotsiribihina izany ho an'ity andro androany ity. Mety ny rahampitso maraina izay dia efa miverina somary mihena tsikelikely aloha izany izay rotsak'orana izay. Ny rivotra ihany koa amin'ny ankapobeny aloha izany dia mbola somary mafimafy ny rivotra ho any aty amin'ny morontsiraky ny faritry ny Menabe sy aty amin'ny faritry ny Melaky ity izany amin'ity andro androany ity mitohy ka hatramin'ny rahampitso maraina izay rivotra izay fa manomboka ny rahampitso atoandro kosa indray dia efa vinavinaina mihamalefaka tsikelikely izay rivotra izay ho any aty amin'ny morontsiraka aty. Ny vokatr'izay ihany koa dia nisy ny fampitandremana miloko mena ho an'ny mpandika izany mazava ho azy no tena voakasika sy ireo mponina moa izany mipetraka amin'ny amorontsiraka ary iangaviana ny mpampiasa ranomasina izany hanaraka ny toromarika omen'ny tompon'andraikitra eny ifotony hisorohantsika ny loza mety hitranga. Ary araka ny mahazatra dia isaky ny alatsinainy toy izao ihany koa no anolorantsika ny vinavinan'ny mety ho firafitry ny toetr'androntsika mandritra ity herinandro ity. Amin'ny ankapobeny aloha izany Aorian'ny fahalasan'ilay rivodoza aloha izay dia mipetraka indray izany ny tsiokanala izay ho any aty amin'ny ilany atsinanana, ny amin'ny ilany andrefana kosa indray ny volon'andro fahavaratra no mitoetra. Ary ny rotsak'orana ao anatin'izay dia somary aty amin'ny faritra avaratra andrefana sy ny aty amin'ny ilany avaratra atsinanana aty no hiaina betsaka kokoa an'izay rotsak'orana izay ary koa ny aty amin'ny ilany atsimo atsinanan'ny nosy aty izany. Ny aty ampovoan-tany mety misy ihany ny orana indraindray fa amin'ny ankapobeny somary mahalana izay rotsak'orana izay. Raha ny maripahanantsika ihany koa raha amin'ity herinandro ity hatrany dia ny aty amin'ny tendrony atsimo aty izany no misy ny mafana indrindra mitoetra hatrany izay ato anatin'ny herinandro izany mety misy mahatratra hatrany amin'ny 37 degré celsius ny maripana ao anatin'izay. Fa ny aty amin'ny tapany avaratra atsinanan'ny nosy kosa indray ahatsapana fidinana ny maripana manombotomboka ny any amin'ny alarobia sy ny alakamisy any mizotra mankany amin'ny faran'ny herinandro ihany koa izay fidinana maripana ambony indrindra izay. Voakasika ihany koa ny aty amin'ny afovoan-tany moa izany. Raha ny toetr'androntsika kosa ary ho an'ny andron'ny rahampitso dia manorana tandrifin-drahona aloha izany ny aty amin'ny morontsiraky ny atsimo atsinanana aty, torak'izay ihany koa ny aty amin'ny tapany avaratra andrefan'ny nosy ary ny tendrony avaratry ny nosy iny izany. Mandrahona kosa ny ampovoan-tany sy ny aty amin'ny faritry ny Melaky sy Menabe aty izany ary koa ny tapany avaratry ny faritry ny atsimo andrefana any izay mety misy orana malefaka miatoato ihany ao anatin'izay. Maina kosa aloha ny andro ho an'ny faritra sisa. Ho an'ny rahampitso tolakandro, somary mitatra aty amin'ny tanin'ny Melaky sy ny ilany andrefan'ny Bongolava izay orana tandrifindrahona izay. Mitohy hatrany aloha izany mazava ho azy ny any amin'ny tapany avaratra andrefan'ny Nosy iny ny orana tandrifindrahona mety arahi-kotroka ary misy hatrany koa ny aty amin'ny faritry ny Vatovavy Fitovinany sy ny faritry ny Atsimo Atsinanana aty mandrahona hatrany ny aty amin'ny afovoan-tany moa izany izay mety arahina tandrifindrahona ihany izay ho any aty amin'ny tanin'ny Menabe sy aty amin'ny tanin'ny Atsimo Andrefana aty. Ho an'ny maripanantsika amin'izay rahampitso izay dia misy fiakarana tsikelikely ny maripana ambony indrindra ho any aty amin'ny afovoan-tany sy ny aty amin'ny ilany atsinanan'ny Nosy aty. Ny mafana indrindra ho an'ny rahampitso dia any amin'ny tanin'ny Androy any, misy hatrany amin'ny 36 degré celsius ny maripana ambony indrindra ao anatin'izay. Ho an'ny andron'ny alarobia kosa indray raha ny toetr'androntsika hatrany dia somary mbola misy hatrany aloha izany ny orana tandrivindrahona iray kotroka ho any aty amin'ny faritry ny ampovoany andrefana aty, izany hoe any amin'ny faritry ny Melaky, ny ilany andrefan'ny Bongolava sy Betsiboka iny. Toraka izay ihany koa ny aty amin'ny tendrony avaratry ny Nosy aty fa maina moa izany ny andro any faritra sisa izay mety mibaliaka tanteraka ny masoandro ho any aty amin'ny ampovoan-tany. Raha ny maripanantsika ho an'izay andron'ny alarobia izay dia tombanana misy fiakarana hatrany aloha ny maripana ambony indrindra ho any ampovoan-tany fa ny aty amin'ny ilany atsinanana no efa misy fidinana tsikelikely mahatratra hatrany amin'ny 27 moa izany ny maripana ambony indrindra ho any ilany atsinanana iny, izany hoe 27 degré celsius. Raha ny andron'ny alakamisy kosa indray hamaranantsika azy, mitohy hatrany ny orana ho any aty amin'ny tapany avaratry ny Nosy sy ny aty amin'ny morontsiraky ny Melaky aty ary miverina indray ny orana ho any aty amin'ny ilany atsinanan'ny Nosy iray manontolo noho ny fisiana ala izay moa izany no mahatonga an'izay orana ho an'ny morontsiraka atsinanana izay. Ny aty amin'ny afovoan-tany kosa mandrahona mitsitokotoko ny andro. Ary ny ambiny maina tanteraka. Raha ny maripana antsika ao an'izay andron'ny alakamisy izay, misy fidinana hatrany aloha izany ny maripana ambony indrindra raha ny aty amin'ny ilany avaratra atsinanan'ny Nosy. Somary misy fidinana kely ihany koa ny aty afovoan-tany satria dia midina hatrany amin'ny 25 degre raha ny aty amin'ny faritry ny Analamanga. Ny aty amin'ny tapany atsimo hatrany no mafana indrindra, misy hatrany amin'ny 37 degre celsius ny maripana ambony indrindra ho an'izay alakamisy izay. Izay ny météo antsika mandritry ny 3 andro. Manasa anao hatrany hanaraka izany. Veloma tompoko.